Ankafaliana reto class tovovavy no tsidiana an-tokantranontsika amin'ny alalan'ny fahitalavitry ny kolo amin'izao hariva izao ny antsika ara-panatanjahantena. Mazava ho azy no anasana menadahanao atolotra ny araba ho antsika rehetra ny an-tokantrano any anareo ihany koa manerana n'izao tontolo izay zay mankafy ity fandarana etsika ara-panatanjahantena ity. Miarabanao ihany koa miaratso. Miarabanao Marjona, salantsika rehetra ny an-tokantrano any izay mankafy ny fandarana kolesipaora ny manaraka tsy tapaka ity fandarana ity aty am-piandohana atolorana ny fisaorana antsika rehetra mpankafy ny fandarana ary ihany koa indrindra ny mpanohana ny fandarana dia ny Urban Futsalandraharo sy ny Gold Mix. Resantsika eto ny manodidina ny sehatry ny hazakazaka familiana fiarakodia aza tanàha izay miditra teo amin'ny andro fahatelo izy ity ny etsikilan'izay ihany koa dia nyvokompandresi indray ny ekipan'ny Bary ady Madagasikara tetsy amin'ny kianja beany Mahamasina tsy adino ny hazakazaka lavitrezaka na ilay antsoina hoe marathon ny ady eo amin'ny sehatry ny basketball taty amin'ny faritry ny Ranomasimbe andehana dia tsy mivoaka teto ireo amboara ireo fa saika anorombahan'ny malagasy avokoa. Anompoka rahapitso kosa ny hazakazaka eo amin'ny VTT izay ho totosana eto Madagasikara isika mampiatrano izany. Izay no nasana menadahanareo makafa finatrany farany anaty kilasy tompokovavy. Eo amin'ny tolo ny basketball kosa indray na taty amin'ny faritry ny Ranomasimbe andehanana dia nazava aloha ny resaka vantsika teto Madagasikara satria dia tsy mivoaka teto avokoa ireo amboara tao anatin'izay fananana izay. Nanjakazaka ny teratany malagasy ny ekipa pirenena malagasy ny fifaninanana fiadiana ny amboarany Ranomasimbe indianana ny CCCO izay tosa tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina nanomboka ny fahaenina hatramin'ny faraika ambin'ny folon'ny volana oktobra lasa teo. Arak'izany ny ekipan'ny Asikitantsinana sy ny Sebamabe no nivoaka ho tompon-daka. Niditra tamin'ny andian'ny fahadimy ambin'ny folo omaly ny marathon international de tanàha hazakazaka lavitrezaka hitetezana ny faritra Antananarivo sy ny manodidina nianga teo amin'ny lapan'ny tanàna Analakely ny azon'ny tunnel Ambohidahy namakivaky ny complexe scolaire Befiloha anandalo ny lalana pasika sy ny digina nosopatrana akadim-bahoaka Androndra Akoraotra Maremasay Boulevard de l'Europe niverina teo Befiloha Ambohidahy ary nofaranina teo amin'ny lapan'ny tanàna Analakely ihany. Mpihazakazaka 5700 mahery no nanohina ny antsonivy masy ny World Trade Center ary ny Federasiona Malagasy ny atletisma tamin'izany. Tsy niova tamin'ny andiany teo aloha ny endriky ny hazakazaka izay nozaraina efatra mazava dia ny le marathon hazakazaka mirefy 2:55 kilometatra ny le foulée de tanàha namaky vakina ny 10 kilometatra ary ny endurance mirefy 10 kilometatra ary natokana ho andreo olona manana fahasembanana ary ny le marathon izay sokajiana tanatin'ny épreuve familiale izany hoe natao andreo olontsotra te handray anjara amin'ny hazakazaka ary mirefy 5 kilometatra. Araka ny maha fifaninana iraisam-pirenena azy dia nanamarika ny hetsika ny fandraisana anjaran'ireo teratany vahiny tamin'ity andian'ny 5700 ity. Raha ho an'ny le marathon manokana izay dingana nitetezana laviran-dalana 2:25 kilometatra dia tokana ny vahinina indray anjara dia le bon la teratany réunionnais tsy natonga solotena kosa nefa ny kenyanina izay nampanantena tany am-piandohana fandeva solotena mianadaiaro ny voninahy pirenena. Raha nivokatra ary dia votra teo ampelatanany malagasy ny anaram-boninahitra Ray le bon 2 taona izay tompony medaly volamena tamin'ny lalaon'ny nosy totosa tany Seychelles tamin'ny taona 2020 anony batany fandresena tanatin'ny fotoana farany namitany hazakazaka mirefy 2:25 kilometatra tanatin'ny 2 ora sy 60 minitra izy. Voaterinona teo amin'ny larana faharoa arak'izany Rakoto Malala Jean de la Croix izay nitarika hatrany lohany nianga teo amin'ny deparatra ny amin'ny 2 kilometatra tsidirana mitsipiky ny fahatongavana 2 ora sy 8 minitra raha fahatelo hiajany irina andriaparany 2 ora sy 5:30 minitra. Tsy napozina tanteraka io vokatra io atreo amin'ny 7:10 kilometatra tokoa mantsy dia teratany malagasy efatra hatrany no nanaraka ny le bon teo amin'ny tête de peloton. Isan'ireo Jean de la Croix hiajany irina fitohiza ary remi nakabahana ary nanalavitra 30 metatra ny lohany hazakazaka Jean de la Croix teo amin'ny 7:10 kilometatra ary dia nitarika lavitra 300 metatra lohany le bon. Tonga teo amin'ny 70 kilometatra izany hoe teo Befiloha no tratran'ny le bon i Jean de la Croix ary nanomboka teo dia nitarika ny réunionnais hatrany amin'ny lapan'ny tanàna Analakely misy ny tsipiky ny fahatongavana. Donc voilà, je profite un petit peu de ma fraîcheur à la fin pour pouvoir faire la différence avec Jean de la Croix qui a vraiment mené la course de bout en bout. Bon, ben, malheureusement, pour lui, bon, ben, c'était une belle course. Et puis je remercie tout le monde, le public. Aiza n'aiza nefa tsara kokoa raha oharina ny tamin'ny taon-dasa ny vokatra azon'ny Jean de la Croix Rakoto Malala satria larana fahatelo no nitanany tamin'ny andiany teo aloha.
Mifanohitra amin'izay kosa nefa ny eniazany Irina Andriamparany izay teo amin'ny laharana faharoa taorian'ilay kenianina nivoaka ho tompon-daka tamin'ny taondasa. Somary mafimafy ihany ny ejehana an'ilay polisy aloha tsy mafana ihany koa nytoetrandro eto amintsika amin'izao. Hitako hoe sahirana zaho fa tsy nitaky ilay ampizanana izany dia somary sahirana kely tena any an-dalana. Moa ilay fifamoivoizana koa eto amintsika izany mbola tsy voafehy antsika mihitsy izany ilay hoe mba hoe mba mifanaja kely ao anaty question deux heures trois heures de temps ve dia tsy aritsitsika izany dia manjary sahirana na vahiny ara izany. Tsara hoe fidoivana hoe fotoana aloha somary latsaka kely satria fizaky ny avy nanao sakazila zay hitako problema. Fa nahazo ny laharana voalohany teo amin'ny vehivavy kosa i Landiny Irina Ratina Soa rehefa nandingana ny hazakazaka 25/60 kilometatra tanatin'ny 3:08 ary 5:10. Raha faharoa kosa i Ramanantena Soa Marina 3:13 ary 6:20. Ary fahatelo i Razafy Mahatratra Elize 3:02 ary 8:00. Marina fa vola mitetina 5,000 tapitrisariary no natolotra ho an'ireo atleta nivoaka ho tompon-daka teto. Raha iray tapitrisariary kosa ny teo amin'ny faharoa arenine tsarary no azony laharana fahatelo. Mikasika ireo vokatra hafa kosa indray dia nanjakany ireo atleta manana karapilalaovana ny foule ekolo mampitraotsy avy amin'ny COSPN no laharana voalohany, manongo soa avy amin'ny COSPN koa no teo amin'ny laharana faharoa ary eritsara avy amin'ny COSFA no fahatelo. Teo amin'ny andirana kosa indray dia laharana voalohany teo amin'ny lehilahy Solomon, faharoa kosa i Malaki ary fahatelo i Jean-Claude. Raha imbola kosa ny voalohany teo amin'ny vehivavy narainy Francisca ary lanto ny fahatelo. Ankoatra ny fifanahana hazakazaka moa dia nisy ihany koa ny fanentanana maro isan-karazany atoan'ny zomba teny amin'ny Hôtel de Ville Analakely nentina nanamariana ny marathon international de tanàndian'ny 50 afa-po tanteraka ny mpikarakara. Eo amin'ny tolon'ny hazakazaka bisikileta kosa indray dia miditra amin'ny andian'ny voalohany Bec Aventure amin'ity indray mitoraka ity. Samba satria dia ireo heverina fa manana fahaizamanao amin'ny alalan'ny VTT no mpandray anjara betsaka ao anatiny izany. Efa maherin'ny zato mpandray anjara no mikarapitso any amin'ny faritra atsimondrano iny no anatontosana izany ary vadika any amin'ny faritra avaratrano iny koa. Andeha raha antsika nyfanampana hazavana mahakasika izany. Hazaka bisikileta ao anatin'ny VTT izay alavirana lavitra ezaka no tanterahana ao anatin'izany ny 13 ka hatramin'ny 18 ny volana oktobra ity, ary betsaka ihany koa ny lalana tsy maintsy holalovan'ireo mpifaninana ao anatin'izay VTT izay. Première course étape de VTT ici à Madagascar international, qui va laisser confronter donc les locaux avec des étrangers de haut niveau aussi. C'est bien, c'est de bonne augure parce qu'il y a déjà un plateau d'étrangers bien relevé qui va participer. Et puis les locaux, on a vu notamment que le niveau est aussi là. C'est une course qui va se courir en duo par équipe de deux, où l'assistance entre chaque coéquipier est possible, hein, on peut pousser l'autre, etc. Enfin, bon, voilà, c'est pas ça qui de toute façon, en cas de problème, disons que ça peut aider, quoi. C'est le principe de ces courses internationales, ça se court à deux. Et donc les locaux, on a vu notamment une équipe entre Dame et Emile, hein, qui est quasiment l'équipe favorite, entre un coureur d'Antsirabe et un coureur de Tana, parmi les meilleurs en général, qui ont gagné de nombreuses courses sur route et qui maintenant se mettent au VTT. C'est pas les seuls, il y a d'autres belles équipes, donc voilà, le bateau sera revenu. Ny tontolo tsara amin'ny fanapariahana sy ireo mpandray anjara izay anisan'ny tiso mankafy ny VTT no tafiditra ao anatin'ity hazakazaka lavitra ezaka ity. Betsaka ihany koa ireo mpandray anjara amin'izao fotoana izao. Fa hivadika amin'ny tontolony ayady kosa indray isika iresaka mahakasika ny tontolon'ny kung fu. Betsaka ny feonandeha hoe velona samy maty rakotoary jaune Pierre Misael dia fanontaniana izay fatao anatin'ity fanadihadiana ity no ahitantsika izany rehetrarehetra izany. Fankalazana roa sosona no nankalazai ny kung fu malagasy tetsy Beririka dia teo ny tsangam-bato pahatsiarovana ho an'ny vahoaka malagasy tamin'ny alalan'ny grand maître Sijo Rakotoary Jaune Pierre Misael izay nanorona ny kung fu malagasy teo Beririka tamin'izany fotoana izany. Ny 18/87 ka hatramin'ny 18/58 izay feno 53 amin'n'ity taona 58 ity. Ny tetsikilan'izay ihany koa dia nisy ny varavarana ho an'ny zay sekoly ny kung fu
ho an'ny malagasy tamin'ny voalohan'ny volana aogosta 2027 tao anatin'ny kung fu malagasy izay foemy folo taona ihany koa ny folo septambra 2020 ka ny folo septambra 2020 ny tsingery taona nivonjobily tao anatin'ny izany nanao ana kosa ny aretana izay fanafiana nataon'ny fitondram-panjakana tamin'ny voalohan'ny volana aogosta taona 2027 izay nomo zany a nisy taombato mainty nanomboka tamin'ny roa amby folo sasany alina mandraparainy andro nisy zato mahery zay a olombelona tao anatin'ny toerana io hodidinin'ny tafika io a nampiasaina tao rehefa mety fitaovam-pihidiana misy tonga teo a ny helikoptera nandaroko bomba tonga teo ny tanky bloke tao mbavahady teo a inenina ny tifotra n'le trano tsirava le trano rehefa mety karazana feona basy mipoaka henonao teo grenady moa tsy tenenina intsony asa raha ny sitrapon'ny fanjakana tsy nisy teo a nataba brikera tafatsangana fa mbola nisy velona zahay sivy folo mahery a mivoaka tao amin'ny trano io valo ny maty a tamin'izay fotoana izay dia ny samborona io zahay a rehefa maraina ny andro dia teo amin'ny fisamborona io ny nafantaranay a fa tsy voasambotra grametra sa tsy teo maty tsy teo amin'ny velona nanomboka teo izy a nanaraka nytantarany a zay alehany rehetra dia manome izy atindray a zao tsy maintsy miverina ny ray andro any arinany a fa ataovy tsara fotsiny a ny entrainement zay any ny hafatra dia avy eo zay a natao ankety nandritra ndray volana sytapany dia avy eo ndray a misy roanjato folo sy roanjato zay ny voasambotra dia ny fito amin'ny telopolo tany io navahana nikiadra tany arivony mamy ndritra ny rotaona sytapany dia nitsaraina tany ambatolampy a tamin'1988 teo zahay a no libra zaho izay miresaka aminao izao anisany a tao anatin'izay rehetrarehetra zay miatrika an'izay fitofirana mandra-parain'ny andro zay a misy no tantaraina raha soratana boky fa hatramin'izao aloha mbola mitazo hatramin'izay tazominay a secretny mpanao kongfoa izay rehetra zavatra mitranga raha ny zavatra mitranga tamin'izay tranazavatra tamin'ny raika amin'ny telopolo jolay mifoa voalohany volana aogosta 1985 zay no resahana dia angamba zava tantara amin'ny atsipiriny fa ny azo tenenina angamba aloha teo amin'ilay hoe anaona ny andrika ny etombo an'ilay izy sosotra azo tenena anazy amin'ny teny anazy angamba dia hoe tao anatin'ny notapohana zany a le tao an-tanàna le tao ambato mainty io a tao amin'ny tanàna tao amin'ny tombony grametra araka tojana kely mizahely daviry alina io manodididina any eo amin'ny misasaka alina mihitsy tapoka io satria tsy nisy mihitsy fampilazana na fampiomanana hoe fampitandremana nga hoe somasoma nyfilaza azy hoe ohatraohatran'izay tsy nisy zany a anatin'ny toromaso mitonga dia miratra tapoko a mizatra midoboka be mizatra manjelatra be mazavabe ny amin'nanitra dia zay no voazanao anatin'ilay toromaso dia misy olo lefa zakazaka tsakavisy miakavanana tsy fantaratsony hoe inona no zavatra mitranga eny vatra ihany aloha hoe basy zany grenady zany a fa tsy hita mihitsy a hoe inona misavoritaka zany ny tena marina ao anatin'izany zavatra mitranga izany dia ny hosoritana mihitsy keo ngamba dia ity tsy nisy baiko tao amin'ilay grametra hoe aly na ia anao herisetra zany a mivalin'izany herisetra zany tsy nisy fa nohatra am'izay rangamba ny tena marina tsy misy mahazo mamaly ny akabeazany ireny dia kivy nieritreritra fa maty le grand metre dia sahy hoe paisokady izy ty a dia nanao izay sitrapo izy tianao atao tsy izay nefa ny marina fa ny grand metre dia mbola velona zahay vavolombelona joro am'izany hatramin'ny tifirana ka hatramin'izao omena dolo ny porofo fa velona izy mazava fa mbola eo i rakotoara jaona pierre misael izay mpitarika sy namorona ny kokofo malagasy teto amin'n'ity madagasikara ity ary mbola metraka ihany koa ny tontolo tsara ao anatin'izay aiady izay resantsika voalohany manodidina ny sehatry ny baolina kitra zay nitondra fahombiazana indray ny bariady madagasikara tamin'ny satelo no aotra montsana tanteraka arak'izany ny ekipan'ny centre afrika raha neona tamin'ny barian'ny madagasikara ekipa mpirenena malagasy tanatin'ny lalao savaranonanta fiditra tanteraka amin'ny fifanitsanany mondiala valo ambe folo amin'ny roa arivo mila mitady atsaly sika zany dia atafita amin'ny dingana manaraka amin'ny fifanitsanana amin'izay mondiala izay indray ho amin'ny rahampitso
Atsala dia efa ampiatrehan'i Madagasikara ny dingana manaraka amin'ny fifanitsana ny fiadinany amboara eratany baolina kitra izay ho tanterana any Rosia amin'ny taona 2020. Dingana goavana no vitan'ny Parian'i Madagasikara ny sabotsy teo nandritra ny lalao mandroso ny fifanitsanana. Tafiditra anatin'ny lalao savaranandro ny fifanitsanana amin'ny fiatrehanan'ny mondiala 2020. Motsa ny ekipam-pirenena tamin'ny satelo no aotra ny ekipan'i Centrafrika dia tsy amin'ny kianjaben'ny Mahamasina. Baolina nampidiriny tafe tolotra avy amin'ny faneva avy anakavian'ny kianja teo amin'ny minitra 20:28 anony santatra nisa ho an'ny Malagasy. Nanampy io isy io ny baolina nampidiriny jiva tanatin'ny minitra 4:30 miampinisana lainy John Paul. Baolina nampidirina hatramina natevena ny ekipa pirenena Malagasy tao anatin'ny fepotoana faharoa. Marina fa fahadisoana no tsarainy Carolus no nalainy tamin'ny lohany natsofony tao anaty arato ka nitondra io isa fahatelo ho an'ny ekipa pirenena Malagasy io. Hitahony tambesatra rahateo ny farerahan'ny ekipan'i Centrafrika izay vao tonga ny maraina ny sabotsy nanatanterana iny fionana iny ka dia hain'ny Malagasy tsara ny nanararoatra izany. Ankilan'io tombony ho an'ny ekipa pirenena ihany koa ny fanohanana avy an'ny mpijery. Hiverina hidona rahampitso tsy amin'ny kianjaben'ny Mahamasina moa ny roatoa tanatin'ny lalao miverina amin'ny fifanitsanana tafiditra amin'ny savaranandro ny mondiala 2020 ity. Eo amin'ny tolo ny familiana fiarakodia kosa indray rali azatana miditra teo amin'ny andehan'ny fahatelo izy ity ary dia nametraka ny tontolo tsara indray ny ekipazy Ipoma Spiritain. Ipoma Spiritain no nandrombaka ny amboara natokana ho amin'ny voalohany tamin'ny rali azatana 5:28 tamin'ny tindray mitoraka ity. Marina moa fa ity dia tafiditra anatin'ny dingana fahaemina amin'ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny tolo ny fanamriana fiarakodia ny andindininy avy hatrany. Ny faran'ny sabotsy teo tamin'ny fomba ofisialy teny amin'ny espace krypton ny andian'ny 5:50 rali tour de tana dingana fahaenina iadiana izay ho tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny fanamorina fiarakodia ny taom-pilalaovana 5:40. Fifaninana izay nokarakarain'ny kloba zatana ary rali sprint iray andro monja izay nisy épreuve spesiala 5 samihafa ary tany amin'iny faritra avaradrano iny no nanatanterana izany. Nazava-be ny fandresen'ny ekipage Ipoma Spiritain avy eo amin'ny kloba sakma nitondra Mitsubishi Evo 10 ny Sukaji N4 tamin'ity dingana fahaenina ity satria dia saika nanjakany ny spesialy lanakefatra raha iray monja no nanaovan'ny ekipage Mathieu sy Laurent avy eo amin'ny kloba saka manitondra Mitsubishi Evo 9 mbola Sukaji N4 ihany temps scratch izay tao amin'ny ES2 ray ora sy ray minitra sy telo segondra no namezan'ny boma ny 70 km ny faninanana ary nibatany ny amboara tamin'ity dingana fahaenina ity sady nibatanin'izy ireo ihany koa ny amboaran'ny Sukaji N4 zay ka mavo afaka le blemblema kely majinijinika dia tsy nisy olana moa tamin'ity dia manetana natao misaotra ny ambony fa tonga tamin'ny tanjamanery iny ritma vonainga aloha dia ritma anay ireny any dia ireny nizahana ny tazomatra ny farany sisy hoe ny gere izany teo na hoe inona fa dia nezaky nytako foana dia zao ny vokatra 5:40 no fahatarany Mathieu nihoatra tamin'ny boma ary nitoerany teo amin'ny larana faharoa vokatra farany faharoa ihany koa izy teo amin'ny Sukaji N4 nafinaritra daholo ka na dia nisy olana kely fa mahafinaritra foana nakafy zay dia manaraka andray. Ahoana ny pression teo aminareo sy boma? Pression ne tsy maintsy misy foana fa iny le mila gerena dia so ihany koa fa misy le pression ne raha tsy zany le kilalao lasa tsy matsiro. Mbola Sukaji N4 ihany rivo sy andro avy amin'ny club FMMSM nitondra Subaru Impreza N12B no nanakatona ny podium N4 sy ny filarana amin'ny akapobeny izay tara 3 minitra sy 7 segondra tamin'ny boma. Teo amin'ny Sukaji M124 motrice dia tsy namelany mamikely sy le chinois avy eo amin'ny club SRK sy Asakma nitondra Mitsubishi Evo 7 raha tsy azon'izy ireo ny fandresena teo amin'ity Sukaji ity izay nitoerany teo amin'ny larana fahefatra vokatra ofisialy nanaraka ny rivo 3 minitra sy 15 segondra no fahatarahan'izy ireo nihoatra tamin'ny boma ary mbola Sukaji M124 motrice dany sy endry avy ny club Azatanasy FMMSM nitondra ilay nisana GTR Cool TV FM no nanaraka teo amin'ny larana fahadimy vokatra farany sady faharoa teo amin'ny Sukaji M124 motrice ray minitra mahery no elanelana nisy azy ireo tamin'ny mamikely ary fahatelo teo amin'ity Sukaji ity dia i Fred sy Andritahina avy amin'ny club Sakma nitondra Subaru Impreza GC8 izay nitoetra tany amin'ny larana fahafito vokatra farany tamin'ny fotoana ray ora sy 7 minitra sy 30 segondra teo amin'ny Sukaji Hydro motrice dia lasany tovinaina sy riaria avy amin'ny club FMMSM nitondra Renault Clio CSS ny amboaran'ity Sukaji ity
ity sady voalohany ihany koa izy ireo teo amin'ny sokajy aimonza tany amin'ny larana fahavalo nanaraka ny fred no nisy azy ireo ny vokatra farany ary nanana fahatarana sivinitra tamin'ny boma ny faharoa teo amin'ity sokajy duromotrice ity dia mbola équipage fmsama ihany nirina sy alkazaria junior nitondra peugeot 206 aimonza izay faharoa teo amin'ny sokajy aimonza tany amin'ny larana faraky ambe folo no nisy azy ireo teo amin'ny filarana amin'ny kapobeny ary tara roa be folo minitra sy dimy amby telopolo segondra tamin'ny boma ary nanakatona ny podiuma duromotrice dia hidavisa sy tsito avy amin'ny club fmsama sy asakama nitondra peugeot 504 propulsion sady voalohany ihany koa izy ireo teo amin'ny sokajy m12 duromotrice no nibata ny amboaran'ny sokajy propulse teo amin'ny sokajy dedeo dia lasa ny fredi sy achine avy amin'ny club amasy asakama nitondra isuzu dimax ny amboara tamin'ity dingana fahenina ity tany amin'ny larana fahafolo taorian'ny petit chinois no nisy azy ireo teo amin'ny filarana amin'ny ankapobeany ary tara raiky ambe folo minitra sy dimy amby dimapolo segondra tamin'ny boma faharoa teo amin'ity sokajy ity dia ny équipage gridol ungel 5 avy eo amin'ny club tmfrali dia tsy izany fa hiaja danielson sirivo izay nitoetra tany amin'ny larana faharoapolo vokatra ofisialy tsara be ly izy faly zay a be de be ny olona tonga io ozy le tsy mahay manisa de tsisy problème majeur amin'ny édition manaraka ezaka izahay anao mety hoe deux jours raha possible manao an'ilay izy de sinon une journée de eo amin'ny mety hoe ampihina angamba le zéro hoe zéro ray de zéro roa de angamba ny anampihina azy arahinao ny alaka misy izao amin'ny sivora sasany ao anaty mekamagy manokany ny antsipirihiny mahakasika ity andihan'ny fahadimy ambe folon'ny rali tour de tanà ity namarana fotoanantsika ho any androany ny maresaka iraisam-pirenena eo amin'ny tontolon'ny baolina lavalava iny fankasitrahana feno atolotra ho anao tompilasy tompivavy isaorana ihany koa ny sport mbola izy betsaka izay fisaorana izay fa ny fandarantsika moa dia tony mazatra ny hetsika ara-panatanjahantena no mitsahatra tseto fa ny fandarana aoriana izao hetsika ara-panatanjahantena izao dia mbola betsaka ihany keo ny akafizitsika any an-tokantrano any izay tena mampiavaka ity fahita lavitry ny kolo ity izay menata kosa dia ametraka ny samy tsara veloma tompoko lasy tompoko vavy veloma tompoko